Kolo FM manolotra ho anao Tantara nosoratan'i Fandeferana na Andrianaina Onjanirina. Gasy. Holalaovin'i Faly sy Nez. Miaraka amin'i Ravo. Miantsa Randrianarisoa. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Eh, F'inona koa ity mampitanondrika anao ohatran'ireny olona very fanahy ireny? Eh, ry Toavina a! Manontany anao anie aho e! Mirindra, Hum? voaroaka tamin'ny asako aho e. Maninona tsara hoe? Hum! Mivazivazy ve ianao e? Aa, tsy mivazivazy aminao izany aho ry Mirindra a! Nisy entana very tao am-piasana dia raikitra ny ankisava ary hita fa nisy nanitika tao anaty kitapoko ilay izy e. Toavina a! Dia inona sy aiza no hiafarantsika amin'izany? Tadidio fa na ny trano aza anie mbola hofaina ny antsika e! Dia ahoana koa ny momba an'Ampoina? Ka izay indrindra ange no mahavaky ny lohako eto ry Mirindra e! Tena tsy hitako intsony izay hatao e! Aa, izao dia izao ianao dia mila mitady hevitra hafa fa tsy mety izany afo velona eto izany e! Ka efa mandefa ny fisainako aho hoe hanao inona ary e! Nefa tsarovy fa tsy mora ihany koa ange izany mitady asa izany izao e! Mitenena fotsiny rehefa leo ny mamelona anay ianao e! Za anie mahay sy afaka miasa ry Toavina e! Ah, tsy niteny an'izany kosa aho e! Esory ao an-tsainao izany hoe leon'ny mamelona izany aho. Iza no andrandraiko hamelona anareo raha hiraviravy tanana na hoe hanome lamosina anareo adidiko aho ka? Asa! Izay manko izao ny fandraisako an'izany teninao izany ko! Hum, aza mandray vilana re ry Mirindra a! Tsy hiteny an'izany mihitsy aho mandra-pahafatiko. Dia tsy misy vo. Dia tsy misy vola mihitsy izany any aminao io izao? Ao anie ka tsy misy vary e! F'inona mihitsy no mahatonga anao ho lasa kamo velona ohatran'izao ry Toavina a? Mba ao anaty lohanao ve fa ray manana adidy anie ianao e? Ka efa mitady ange za ry Mirindra e! Saingy ny olana dia ity za tsy ampy fahari-pahaizana ity dia tsy mahaliana ny olona ko! Tsy mba misy mandray ihany ny olona e! Eshi! Ianao mihitsy no miaingitraingitra ko! Mahafaty anao angaha ny manao dokera sy ze asa mora azahoana vola haingana? Ny zone ireny be dia be manome toky, tsy hitako izay tsy jerevanao asa any amin'ireny! Mirindra, dia tsy ao an-tsainao mihitsy ve hoe avy nandalo olana be koa nge ny zone e? Ny ankamaroany aza izao mandroaka mpiasa avokoa. Mahita lazaina ianao ity ka! Izany no marina ko! Sao ary ianao ity mihevitra mihitsy fa tsy mahavita miasa aho e! Mba manana ny fari-pahaizako koa anie ary toavina e! Za ohatry ny ampifilafilainao izany foana. Mirindra aa, tsy mampifilafila anao izany kosa aloha e! Dia ahoana ary izao ny écolage-n'i Nampoina e, an? Efa nilaza ny tany am-pianarany fa tsy afaka manao fanadinana izy raha tsy voaefy io. Eny e, aleo re fa hiezaka ny hitady an'izany aho e. Dia ny hofantrano koa ahoana? Ataovy an-tsaina ary toavina fa tsy akamo mpanao soa akory ato a! Ny olona mila ny volany voaefa ara-dalàna. Ka tsy hitako intsony ange izay atao ry Mirindra e! Tena kivy tanteraka aky a! Aa, tsy haiko intsony na kivy ianao na ahoana fa ny fantatro a, dia mila an'ireo vola ireo ho voaloa aho. Sinon, aleo aloha hiasa hanasoavako ny fiainantsika mianakavy ato. Eny ary e! Tsy maninona fa ataovy ary izay tianao hatao e! Eh! Dia maninona izao vao nitady asa dia tonga dia voaray? Ianao ihany no mahita lazaina foana. Ka tsara izany rehefa nahita asa soamatsara ianao ry Mirindra a! Tsara mihitsy! Saingy raha ho an'ny olona kamo dia asa indray izay lazainiko. Hum, dia manao inona hono izany asa hitanao ka? Ataonao inona e? Sa hampihena ny hakamoana anananao? Rehefa nahita asa dia nahita asa fa tsy miseho be fanontaniana eo re ry Toavina a! Hay, azafady ary re e! Aa ka mba fitia te hahafantatra koa ny ahy fa tsy hoe inona akory ange e! Ary ajanony ihany koa izany resaka izany fa tena makaleo be mihitsy. Hay neny efa tonga a! Eh! Nitondra zava-tsoa fa tsy nitondra tanam-polo ohatran'ny neny sasany. Fa nahita asa angaha neny? Eh! Nahita asa hono izy anaka. Zany ve? Hum. Ary dada ve mba efa nahita koa? Hum, mbola tsy nahita aky ry Nampoina. Mbola tsy nahita izy satria mbola kamo. An? Maninona? Mirindra, aza miteny an'izany hoa ianao. Hum, marenina ianao e! Tsy olona kamo velona ohatranao io akory no hanitsihitsy an'izay lazaiko. Amiko a, dia kamo velona ianao. Aza atao an'izany dada ry neny a! Tsy fidiny ho azy anie izao e! Ndry koa ve moa tsy hiaro an'io foana no ataon-dry ato? Mahaletra! Dia izao ve ianao ry Mirindra vao miditry ny trano e? Jereo nge Nampoina raha tsy efa matory e! Dia ataoko ahoana? Sady tadidio fa ny asako no mahataraiky ahy fa tsy mirenireny ohatry ny alika tsy manan-tompo aho akory. Dia, dia ahoana izany izao io zaza resy tory io ka ha? Ahoana amin'ny ahoana moa fa karakarao ny sakafo dia fohaza izy avy eo ko! Eh, sy ary fihainoako e! Fa maninona ary ianao ry masoandroko no dia tsy miposaka intsony e? Hum! F'inona ity mahazo anao e? Mandehana ataovy ny zavatra asaiko atao fa tsy eo no mijajerika ohatr'ireny vato ireny eo fotsiny. Eh, oay, eny tokoa. Lasa ary aho! Hmm. Tena niova tanteraka mirindra hatramin'izay niasany saika. Aizako, lasa be famaliana, tsy azo tenenina. Hmm. Hmm. Za koa moa ity dia tsy mety mahita asa mihitsy. Izay mba handefasana demande dia tsy misy mamaly. Fa maninona dada? Maninona akia ny fahitandry an'i dada ka? Oay e! Mitady hitomany dada. Aiza koa izay mitady hitomany eo ki ry Nampoina? Maninona ary ny mason'i dada no misy ranomaso e? Hay ve? Aa, ditsoka fotsiny aho ki ry Nampoina. Mandainga dada. Miasa saina amin'ny zavatra ataon'i Neny izao no mampanganohano an'io eo. Ah, Nampoina? Ahoana? Efa noana angaha ianao io? Ka ao ary nga misy vary? Na noana aza ataoko ahoana? Ka mandehana fa misy vary mangatsiaka izay ao anaty sopero dia hoano ndry e! Dia dada ve tsy hinana? Aa, any fa rehefa voky ndry dia voky miaraka amin-dry koa dada e! Fa dada izaho mbola tsy nahita asa ihany e! Hum, zay indray ilay fanontaniana. Tena mila androtika ny foko ny mahita azy mipitrapitra manontany ahy. Dada hoa! Ah, ah. Maninona dada? Um, marary aky ny lohan'i dada. Ah, any ny vary ndry dia eh, io arary zato ambony latabatra io ny goûter ndry fa ah, tena andeha hatory kely aloha dada e. Eny ary e! Fa dada izany tsy hihinana mihitsy? Maharary eo nge dada raha noana e! Aa, ano akia fa vary kely io ve dia mbola ho zaraintsika mianaka ihany e! Ao, ao, mazotoa ny zanako a! Tena maharary ahy mafy izany lohako izany ka! Andriamanitra o! Omeo vahaolana aho hialako amin'ny latsalatsa sy simbadiko ato an-tokantrano ato. Tolory herin-tsaina aho Andriamanitra mba tsy hahakivy ahy hitady asa velomako sy miaraka amin'ireto ankohonako ireto. Ary mangataka aminao ihany koa Tompo mba hiasanao feno ao am-pon'ny mirindra. Oay! Marary angaha dada? Ah, efa tonga ianao. Sao dia mba afaka maka rano any amin'ny paompy aloha ianao e? An? Fa marary ve hoa dada? Aa, tsy maninona fa marary kely fotsiny ny lohako e. Mandehana aloha aho maka rano e. Eny ary e, dia matoria aloha dada maka aina a. Eny hoa e. Odry, f'inona ity mahazo anao? Miherena teo dia karakarao ny sakafo fa za reraka be. Mirindra, marary ange za io e! Io dia mitady hanao kamo be tedy eo indray ianao. Miherena teo fa aza manao cinéma eo e! Mirindra hoa, tena marary ange hoa za e! Neny koa, izy ary tsy afaka miarina eo akory. Tsy ilaiko miteny io ndry. Efa tenenina foana amin'io mandray tsy raisina io. Ka neny kosa anie tsy mino an'i dada mihitsy e! Aiza any tsy hiditra? Ao ary aloha fa hiarina raha izany raha izay no ilaina e! Fa nga afaka miarina indray? Ry neny koa tsy azoko mihitsiny, tsy miarina ilay olona forcena, miarina indray esoina. Tsy ilaiko miteny eo an ndry! Tsy ndry vao zaza 16 taona io indray no hananatra ahy. Aa! Mangina akia ndry ry Nampoina a! Ao dada pika Tsy ilaina! Mandehana le mandehana ny leson-dry ianarana. Mandehana izany zanako izany e! Ao fa vitan'i dada foana ny raharahany e! Hum! Ary inona izao no mampitsingidingidim-poana anao eo? Tsy maninona dada a! Aa! Tsy maninona ka! Aa! Ary mandehana amin'izay moa e! Fa tsetsina ve ny orinao no tsy maheno an'izany vary kil izany e? Andrekaky ô! Ory toavina! Fa toa ilaozanao matory fotsiny? Oay, tena azafady re fa resy tory tato ako. Ahoana izao io vary kila be io an? Fa tsy vola ve ny fiheveranareo ny vola nividanina an'io e? Ka tena azafady re ry Mirindra. Mahatsiravina mihitsy ianao ka! Sady efa velomim-potsy no mbola kamo lahy ihany. Aa, miala tsiny moa ry Mirindra, miala tsiny. Dia atao ahoana izany izao io fa tsy eo ny ilaozanao mihazohazo fotsiny ohatran'ny tsangambato eo e! Chut! Aleoko mandeha fa mampivotofoana mijery anao aza. Fa nahoana re ry Andriamanitra o? Inona loatra no ratsy vitako tamin'ity vadiko ity e? Mitsangana ndry teo dia andao hisakafo any ivelany any. Fa ahoana ka? Dia dada kosa any ahoana? Andeha ndry sa tsy andeha e? Ohatran'ny lozan-dry be fanontaniana fotsiny eo. Aa, za tsy handeha raha tsy mandeha dada ka. Dada io anie ry neny ka efa hatramin'ny maraina no tsy nihinana n'inon'inona e. Dia ataoko ahoana? Ny vary asaiko andrahoiny aza dorany. Ka nareo kosa anie no te hampanao anazy an'io e. Efa fantatra sy mitaraina marary izao ilay olona. Tsy handeha izany ndry e. Lasa ny ahy raha tsy handeha ndry e. Hum, mandana fa za tsy handeha. Eh! Dia ho anao koa ny vary may anareo fa lasa saro-tiavina. Fa lasa aiza hono ny reninao teo ry Nampoina? Hoe hisakafo any ivelany ihany hono Nela any teo e. Hay! Dry! Fa angaha tsy nitondra an-drisika? Aa! Sady tsy mba menatra akory izy niala teo ko. Nitondra mihitsy izy fa za no tsy nety ry dada a. Fa maninona ry Nampoina a? Ka za tsy mandeha any tsy misy an'i dada izany e. Nampoina a, enao ve adaladala e? Hein, dia inona izany no haninao eo ka? Hein? Ato ange tsisy n'inon'inona e, na dia hoe vary manta iray sotrokely aza. Hein? Tsy maninona izany fa aleo samy tsy mihinana ko. Oay, zay angamba neny. Aleo jereko aloha e. An, fa ho aiza ity ndry? Saika hijery an'i Neny aho ko. Fa angaha noana? Ino ny mofo dia omeo an'i Ray ndry. Misaotra. Inona ny andinihanao ahy eo e? Ohatran'ireny olona vao nahita ireny. Ah, azafady re. Eh, Fa tsy hianatra angaha ty ndry? Mbola vao hiomana mihitsy ary Neny a! Fa Neny a! Hum? Misy sortie izay hono izay amin'ny volana ambony. Dia ohatrinona indray hono izao ny vola aloha amin'izany? Fianaranareo koa anie ka mila voatsiary lava izao e! Ka tsy fitsangatsanganana ange ry Neny ny atao any fa fandratoana fahaizana e! Mbola eo teo ny amin'izany fa mandehana amin'izay aloha ndry fa sao dia tara eo e. Zay ary e! Oay! Aleo aloha hivily ato amin'i Dada alohan'ny handehanako e. Lozy be kinendina eo ihany e! Ho tara eo ny hafarany. Dada a! Handeha amin'izay aho. Dada a! Da. Dada! Dada! Neny a! Neny! Fa misy inona ato e? Neny a! Tsy mety mifoha Dada! Andriamanitra o! Maty ve? Toavina! Maninona Dada ry Neny a? Marena aloha ndry e! Aiza ilay telefaoniko teo antsoko an'i dokotera? Dada! Merena teo ianao! Marena aloha ndry! Fa maninona Dada ry Neny a? Oui, allô? Docteur Hery ve? Sao dia mba afaka mankaty an-trano ianao azafady? Eh, mirindra ihany re a! Ie, malaky moa dokotera fa tena tsy mahatsiaro tena anie Toavina e! Ie, tahian'Andriamanitra ianao! Eny ary e! Neny a, manina hoa Dada? Mangina hoa fa tsy dokotera ka hahalala an'izay mahazo ny rain-dry! Misaotra ry Mirindra. Raha tsy ianao dia efa asa no nahazo ahy. Inona no maha rain-janako anao raha vita hijery anao eo aho e? Rain-janako hono. Efa tsy vady intsony izany fa zanaka sisa no mampiray ato. Ary andeha amin'izay fa efa tsy maninona intsony kosa angamba ianao io e! Angamba aloha izao dia ataony ny any am-piasana mihinana tsara mihitsy androany. Mirindra, marary ange hoa za e! Dia maninona? Ka maninona aloha raha mba mijanona mikarakara ny napony ianao androany e? Fa kilalao ve ny asa aminao e? Sa tianao ho voaroaka koa aho dia hitandoha ohatry ny fitanan-jiro eto fotsiny tsika? Ze fanapahana kely androany ve dia hampaninona anao ry Mirindra? Manjary lasa tsy zarizary ange Nampoina e! Aa, ela be izany fa lasa aho e! Toa vao mainka mandany ny fotoanako fotsiny eto ianao. Hay! Ka mandehana ary rehefa tsy azo tazonina ianao e! Mazotoa dia mahavità soa. Misaotra. Lasa ihany izy marina. Ah. Miala tsiny aminao ary vadiko raha za no anton'izao fiovanao izao a. Mino aho fa mbola hiverina hibaliaka ny masoandrom-piainantsika ka Heverina amin'ny laoniny avokoa ny zava-drehetra e. Efa nanao ahoana dada izay? Nampoina? Aa, aza dia miasa saina be noho ny amin'i dada ndry, manjary tsy misy zava-banona ange ny fianaran-dry any am-pianarana any e. Ka za anie malahelo an'i dada e. Hum, aza miteny an'izany fa manjary lasa malahelo be koa dada. Ary neny izany mbola lasa niasa ihany nefa dada efa fantany fa marary e! Hum. Efa niteny azy ihany akia teo fa hum tsy nijanona izy fa sao nibedy ny mpampiasa azy ko. Hum. Ze manapaka indray mandeha koa ve dia hampanina fa neny mihitsy no misy atao. Ka zay e! Efa nilaza an'izany aho fa dia hum tsy nihaino ahy mihitsy akia izy e! Mampalahelo ahy mihitsy ity tokantranontsika ity ry dada ka. Hum. Aza kivy ry Nampoina fa mbola hiverina amin'ny laoniny ny fiainantsika e. Enga tokoa anie ry dada. Ah, zao a. Hum. Manàna finoana fa tsy maintsy mbola ho avy izany. Eny ry dada. Leo antoaviny tanteraka ka. Sady tsy hihira no tsy hanao tsianjery. Sao dia mbola mampiditra fatiantoka koa. Soloiko any io raha mahita bogosy ka. Kay! Oay! Azafady fa voadonako ianao. Ianao koa moa tsy mijery lalana fa ohatran'ny variana be ko. Azafady ramose a! Nisy olana kely koa dia lasa saina amin'izay. Hum, fa tsy naninona ianao teo? Aa, ka tsy naninona aho. Miary aloha ny anarako e. Ary ny anao? Mirindra. Dray izany hakanton'ilay aza. Tena ohatran'ny tonga dia mambabo avy hatrany a! Mila mihetsiketsika indray ry Mirindra fa za no bogosy. Na hanaovako mama saosy ary ity tsy maintsy zakako androany. Ary ho aiza aloha ianao izany fa sao dia aterina e, a? Andeha hody any Ambohimanarina. Aterin'i Langa ahy. Mihetsika elah ry Miary fa tonga dia poince ty. Aterin'i Lava eo aho za ko. Fa aiza ho aiza eny nefa ndry no mipetraka? Za nge eny Ambodivony e. Hay! Mifanakaiky kay tsika ko. Za eny Avaratsoa. Hay ve ka andao ary e. Hum, ka ahoana ry madama moa sa mbola mademoiselle? Izay tian'i lahy dia tiako. Ay! Ary raha toa ka chérie no tiako dia ahoana? Ay! Dia menatra be ako. Ka ianao ange no manontany an'izay tiako eo e. Dia raha bedin'ny ankizin'ny lahy amin'izany? Mirindra kosa rangaha. Iza ara ny ankizy koa? Ianao izao no voaseraina eo raha mety ko. Hum, olona ohatran'io koa ve dia tsy hanana olon-tiana fa aza dia mahita atao eo e. Tena marina akia izany e. Dia ahoana? Dia raketina ve izany? Raha tian-dry ko. Sa ndry koa efa manana ankizy ko ha? Hum, tsia. Aleo aloha tsy lazaina ny marina sao dia hanimba zavatra. Mirindra ô, manontany indry nge za e. Aa, maninona hozy ialahy? Tsy aleo ve aloha mifanome num dia mifampiresaka eo e? Sady efa akaiky koa aho manko. Ok ary e, tairo ary soraty eto e. Mbola tsy tonga angaha neny ry dada? Za efa noana be. Hum, mety mbola tratran'ny embouteillage ry izy e. Ka za noana be ko. Na dada ary anie zao noana fa mody adala fotsiny e. Hum, aiza koa dada azy noana eo fa ndry Hita fa zaniko. Ka nanaona azy dada ange dia tsy afaka nanao ninoninona e. Tsika tsy maintsy mbola miandry an'iny vao afaka mahandro ze sakafo entiny avy any ko. Ary dada ve aloha efa tsy maninona e. Efa tsy marary intsony? Hum, efa tsy maninona intsony aho zao e. Tsy hiteny aminao kosa ary zanako na dia mbola tsy tena salama aza. Fantatro manko fa tsy milamina ny sainao mahita ahy ohatran'izao. Maninona indray sao dada no nanao an'izany ka? Sa mbola marary fa mody manafina fotsiny? Efa sitrana hoa dada. Jereo indry a! Za ary mahavita mikotrana be ko! Tandria zao! Oay ty dada ohatran'ny zazakely! Fa maninona ka? Oay! Dada! Dada! Dada oa! Maninona dada? Tena taraiky be aho marina. Efa matory izay ilay zanako. Dada oa! Dada! Oay, toa feo an'i Nampoina anie izany e! Fa misy inona ary? Fa misy inona e? Nampoina! Voay malaky ity trano ity! Nampoina! Fa misy inona ato e? Neny a! Jereo indray dada! Oay, fa nisy inona indray re teto e? Toavina! Toavina! Akao rano aloha ki haingana! Ty Neny a! Ary ao, koseho ny tanany! Toavina! Fa maninona ianao e? Toavina! Fa Efa mahatsiaro. aiza izany e? F'inona mihitsy no mahazo anao ty e? Mirindra, marary ahy eto amin'ny tratrako eto aho. Neny a! Noana angamba dada io. Efa hatry ny omaly anie izy no tsy nisakafo e. Kao nga moa misy raha tsy vao manokana. Mandehana aloha ndry mandrehitra afo haingana e. Entro Neny a. Mba soloy ry dada ireny akanjo ireny a. Zavatra efa maloto be ireny ve dia mbola anaovana ihany? Ka, ka, tsy manana akanjo madio nge aho ry zanako e. Maloto daholo ny akanjoko rehetrako. Andray! Fa angaha neny tsy mba manasa ny akanjon'i dada rehefa manasa ny lambany ka! Za angaha moa vadiny intsony ry Nampoina? Hena masonao sisa no iraisan'ny reninao trano amiko. Aleo ary fa za ny hanasa ny lamban'i dada maloto e! Aa, Nampoina, Ok izao kia a! Tena sao dia reraka amin'izany eo ny zanako e! Ah ary dada a! Nahoana moa izany hadio tsara nefa ny raiko niteraka ahy manoatra noho ny olona tsy manan-kelofana? Sady ohatran'ny tsy misy savony anaovana an'izany ange ok e! Ah, mahita foana aho e! Mangalà dada aina tsara fa ataoko daholo ny raharaha rehetra ato an-trano. Aa, izay vitanao ihany re atao e! Dia aza dia mandrera-tena be fa sao dia harary eo ndry ry Nampoina a! Dia iza ary ny heverin'i dadanao izay tsy vitako eo e? Neny tsy antenaina a! Aleo fa hanao izay kely vitako ary Nampoina a! Ny hany zavatra azon'i dada atao izao an, matory. Tsy mahazo manao na dia famafana trano aza. Mba be olona koa ety an-tsena ety izany ka. Tsy misy iainana mihitsy. Dia hody haingana aloha sao sasa miandry ao dada. Oay! Andao aloha aty ry Miary a! Fa misy inona ry Mirindra? Ny zanako io alohantsika io. Ohatry ny zanakao izy e! Fa angaha ianao ity efa niteraka? Shh! Andao aloha aty fa aty miresaka. Ohatry Ohatry ny inona ilay hitako teo? Sa ve olona mitovy e? Aa, aleo handeha ka. Mety olona mitovy fotsiny iny. Hum, dia inona moa izany ny antony tsy itiavanao ny vadinao ry Mirindra? Indrindra fa nareo efa misy mamatotra. Aiish! Aza manontany an'izany ka! Rehefa tsika roa irery ny eto an dia momba antsika ihany resahana. Ka mba mahalasa ny saiko ihany nge izany ry Mirindra e! Za ve no anakalozanao ny vadinao e? Fa maninona ianao? Ianao anie sady beau gosse no matambitamby e! Andry, dia tsy menatra ve nefa ianao aloha miaraka amina boay kely ohatran'izao e? Fa angaha ianao menatra? Tamin'izaho tsy nahalala ny marina aloha dia tsy menatra e! Fa amin'izao kosa aloha ry Mirindra a! Fanalana hidihidy sisa no mety aminao. Miary a! Manontany an'lah anie aho e! Ah, tsy menatra ka! Inona moa no tokony hahamenatra ahy e? Izay anie ny antony tsy hahafozako an'lah ty e! Bisous kely aloha. Mouah! Ao ary e! Ka! Mangidy mihitsy ny lohako le aza. Ary efa azo angaha le kiraro nangalan'lah vola tamiko iny? Ka le vola ara nandoavako hofan-trano ndraika. Mbola tsy nandefa vola manko dada. Inona ny vaovao ndray raha misy? Vola adala tompo ve tsy hohanina? Hitan'i dada fa vitako daholo ihany. Dia tsy reraka ve ianao ry Nampoina an? Mangalaha aina amin'izay mihitsy aloha ka. Mbola hanadio tokotany aho ka maholoto be izao dia makamo any mijery azy. Hum, sao dia mba hanahirana ahy eto ity anao be fikirizana be ity ry Nampoina ka. Marina e! Ataon'ny reninao mahita eto aho. Hum. Tsy misy an'izany hoa! Matory eo ataoko dia vitako ry dada. Ka aa, rehefa avy manadio tokotany ianao an, dia ok izay mihitsy aloha. Hum. Tsy laitrako mihitsy nge no voateniteny eo rehefa tonga eo ny reninao e. Eny ary e, zay fa handeha aho. Ndao ary za tsy izy. Mba manao ahoana ny fianaran-dry Orna Pona? Milamina tsara ka, fa ry Neny a! Ahoana, misy inona? Maninona kay ianao lasa manao tsinontsinona an'i dada izany e? Loza fa hitan'i Nampoina izay teo. Aleo aloha mody hodiana fanina. Neny hoa! An? Manao tsinontsinona ahoana akia? Ka tsapako hoe lasa manambanimbany an'i dada izany iny hatramin'izay niasan'i Neny zaiko. Hay ve e! Tsy mbola takatry ndry izany e! Ka mba mampalahelo anie izy ry Neny e! Lasa ohatry ny tsy misy lanjany aminao mihitsy ny fitafiany vorokitsay nefa izy tsy mba nampitafy ratsy antsika foana fony izy niasa. Aa, ok izany ho any e! Leo resaka momba an'i Toavina koa aho. Ka vadinao foana anie dada ry neny e! Ao ndry Tadidio andehanako izany. hiasa e! Ao ndry andehanako hiasa fa tsy hain'ny fandokafan-dry an'ny rain-dry eto akory no ataoko raharaha. Ary tsy hitondra telefaonina angaha? Ho hay tokoa. Ndry ihany no manao an'izay hakaleo monina ahy eo ko. Dia iny e, omeo an'i rain-dry ny hividanany laoka. Izay fa lasa aho. Oay! Fa tsy neny ve io? Aleo aho handeha amin'izay ka! Ampitso aho omeko ilay vola fa tsy mbola misy aty. Tandremo aho Rasoa dia indray a! Manjary tsy misy hijereko fety ao amin'ny palais nge e! Hum, alefako mobile money rehefa tsy afaka mihaona aminao aho e! Dia mba ataovy manatombo kely akia a! Hitako eo ihany e! Zay fa bisous! Loza marina fa tena nifanoroka! Tsy rariny koa izao fa mila miteny aho. Velon-kira mihitsy izany ianao fa nazaka tanora an! Oay! Fa angaha hitan-dry izay teo? Raha ireny tsy fahamenarana mibaribary ireny ve dia tsy tokony hisy hahita na dia rendreman'ny torimaso na bongon'ny ranomaso aza ny maso e! Ah, moramora ihany aloha ndry fa sao dia ho henon'ny toavina eo e! Hay mahalala an'izany ihany ianao? Moramora! Raha matahotra ny ho rehan'i Dada ianao maninona no sahy manao an'ireny fihetsika ireny? Moramora! Tsy mba tao an-dohanao ve hoe mety hisy hahita ianao e? Ornapona, andao mihitsy aloha hiditra aty an-trano fa aza dia mitabataba eo! Tsy maninona mihitsy! Tsy tiako ireny zavatra ataon-dry ireny a! Olona tsy mahalala menatra angaha fiheveran-dry anà a! Fa raha ireny zavatra ataonao ireny dia tokony mba olona misy fahamenarana ihany ve fiheveranao anao? Fa nisy henon-dry ve nefa ny resaka nifanaovanay teo a? Nisy henon-dry? Tsy nisy ary tsy misy mahaliana akory ny mihaino sy hamantatra an'ireny fa ny zavatra hita amin'ny masoko dia ampy inoako. Ka izay no tenenako hoe mba moramora ny vava. Dia tsy menatra ve ianao ry Neny e? Olona tokony ho zandrinao na zanakao akory aza raha ny marimarina sy mahitsy kokoa no mifanadala aminao. Fa inona no mampivazavaza anareo mianaka ato e an? Aoka izay izany resaka izany ry Nampoina a! Izao ary ve izao vao tokony hitony mahakasika an'iny e! Io dada io! Ary ampahafantaro azy ny antony hanitsakitsahanao ny tokantranonareo! Maninona? Fa manitsakitsaka ahoana ny reninao ry Nampoina a? Hazavao fa tsy azoko! Tsy mahateny ianao satria tsy misy ny antony e! Mihevitra ianao fa zaza 16 taona dia tsy hahatakatra ny zava-drehetra? Ô ry Nampoina, inona daholo izany lazainao izany fa tsisy azoko mihitsy a! Tratrako niharihary ny toetra ratsin'i Neny ry Dada a! Hitako izy manao tsinontsinona antsika mianaka. Efa nahita ny akanga tsara soratra! Mirindra, marina ve izany e? Valio ahy e! Mirindra hoa! Aza mihenahena e! Valio Dada dia lazao ny antony hampirafesanao azy! Mampirafy satria leo anao sy ny akamonao! Tofoka mahita anao ato! Dia tena sahanao ve ry Mirindra? Tsy sitrapoko ange ny tsy hiasa e! Fa tokony ho sitrapon'iza e? Nampoina? Mirindra, tadidio ny vady nifanaovantsika e! Tadidio fa tsy nanao voady hamelona sy hiaritra ny hakamboana asehonao ato aho a! Tsy hoe fiarovako an'i Dada aloha fa mba te hisarika ny sainao hanakatra ny dikan'ilay hoe na mitombo harena na malahelo isika dia tsy hisaraka aminao aho. Mba ao an-tsainao moa ny dikan'izany teny izany? Tsy miasa saina amin'izany aho! Ary tadidio fa zarako aza nitranga ny marina namora ny filazako fa efa vonona ny hisaraka aminao ary toavina a! Fa nahoana kosa moa ry Mirindra eh? Dia ahoana izany izao no avy nampoina ka. Aza manaiky an'izany kanjo ry Dada a! Na mbola hitondra an'iny lehilahy miaraka aminy iny miditra eto aza izy handidy anao dia aza manaiky. Ndry hoa a! Tsy ilaiko miditra amin'ny raharaha tokantranonay ndry! Tsy maintsy miteny aho satria izaho anie mba manana ny zoko e! Amin'ny maha zanaka mbola ato ankohonana ahy. Mbola mitady? Sokafy eo ihany io vavan-dry io e! Aa, mandidy anao ry Mirindra a! Aza tapenanao ny vavan-janako dia efa miteny aho izay! Mihevitra izany ndry io fa hahavita ny fiainan-dry io rain-dry arovan-dry isan'andro isan'andro io a! Ary ianao ve mahatakatra fa nahavita samirery raha tsy teo io raiko izay vingavingainao io e! Nampoina a! Aa, ok izay, ok izay mihitsy aloha! Dia lasa tokoa ve ny reninao teo ry Nampoina? Aleo izy ho lasa any ry Dada a! Sady tsy mila azy intsony mandrakizay aho e! Vehivavy fangoloka! Nampoina a! Reninao hatrany iny na adala na maninona e! Tiavo izy fa aa! Aza mamaly ny ratsy ny nataony e! Ry Dada koa! Ohatry ny reny ho aiza ery ny be fanafarana eo! Ka tsy mahalala izay avoaky ny epitso ry Nampoina a! Hum! Aleo aloha ry Dada handeha hitady karama hividianantsika labozia a! Hum! Ka mandehana ary dia aza manao an'izay tsy ho vita anefa fa sao dia harary eo koa ndry a! Eny ry Dada a! Afaka tamin'ilay farofy lava iny ihany ndry ry Mirindra marina a! Ny olana kely izao dia ity nampoina mitapikitra tsy mety miala aminy ity. Tsy misy ady hevitra kosa aloha fa alaiko ny zanako e! Olona efa ho faty rahampitso iny ve no hianteherako an-janako? Aleo amin'izay aloha hiantso an'i Mihary. Sady malahelo an'ilay beau gosse keliko iny aho izany. Allô? Salut chérie. Rahoviana ialahy no afaka mihaona amiko? Ok ary e. Andrasako eto Antahamena izany ialahy? Oui, je t'aime chérie. Bisous. Oay! Fa tsy Mihary ve iny hitako miaraka amin'ny vehivavy iny? Mihary! Fa iza koa ianao? Mihary a! Fa iza io? Valio aho. Sokafy tsara ny sofinao. Hum? Izy indray izao miaraka amiko. Mazava, izy no mahavita ny sitrapoko tsara. Maninona? Cher Mihary, fa nahoana? Za anie tena tia anao e! Fa le ramatoa ty ve adaladala e? Ary mialà anao teo amin'ny tongotro teo fa mahamenatra olona rangahy. Tsy hiala eto ary Mihary a! Aza ataonao an'izao aho. Mialà fa omeko ny daka eo ny vavanao a! Sady tsy misy maty akory eto ka eo anao mivanavana ohatran'ny alika mitomany valala eo. Mihary a! Mihary! Aa! Ao rangahy ianao andehananay fa inona ary ty ataonao ty e? Hiala eto aho e! Jereo raha tsy mitangorona be ny olona mijery aty amiko aty. Andao ty andeha tsika ry Mity a! Andao. Mihary! Mihary hoa! Miverena a! Dada a! Mifohaza aloha te hianto ity fanafody ity. Ah, Nampoina. Tena ke kely ny heriko e. Marary ahy mafy ny tratrako. Ao aloha ity ano e. Ah, Nampoina. Raha sanatria ka maty aho dia endrey tsara. A ataovy anatra eo amin'ny fiainanao ny fiainanay mivady e. Aza miteny an'izany dada ka. Ho aiza ny efa rakotra misy izany? Ampionony ny saina fa tsy maintsy ho avy izany e. Efa kely ny heriko sombinaiko a. Mahereza fa lalam-piainana tsy maintsy. Lalaovana ny fahafatesana. Dada, aza miteny an'izany ka. Nampoina. Ma, marary ny tratrako. Dada hoa. Kay, nampoina. Aza mbola mandreraka tena miteny aloha dada ka. Jereo ny iny hatsembohan'i dada raha tsy mipatrapatraka be e. Na, na, nampoina. Ma, marary dada. Kay, kay. Zanao ka. Tonga, tonga ny fotoana. Dada! Dada! Veloma any amin'ny reninao dia mitafia fahendrena hatrany. Dada hoa! Misaotra tamin'ny fitiavana nasehonao tamiko. Zay fa, zay fa. Dada! Dada! Dada hoa! Nampoina, fa misy inona? Neny a! Maty dada! Maty izy ry Neny a! An? Maninona? Itoavina ve? Andray! Mifona aho. Mamelà ny fahadisoako re ry Toavina. Noho ny nataonao daholo izao ry Neny a. Noho ny vitanao avokoa no nahatonga an'izao. Mifona akia. Mamelà ny heloko Nampoina a. Meloka ianao e. Diso ianao. Ianao fositra. Milela-paladia akia. Mamelà ny fahadisoako. Dada. Ho aiza aho izany? Iza intsony ny hantahantako? Ity lozako. Tsy miraharaha intsony ny zanako. Noho ny zava-bitako daholo izany. Diso aho. Diso aho ry fiainako a. Dia izao moa sisa ny niafarako. Ny zanako tsy tia intsony. Ny vadiko maty vokatry ny hadalako. Fianakaviana rehetra manameloka. Miaro indray efa nahita vehivavy hafa dia nanary ahy satria tsy manan-katolotra azy intsony aho. Tadidiko eto ilay tenin'i Toavina hoe. Sao dia mba hanenenanao ny fanaovanao tsinontsinona ahy ry Mirindra a. Vadinao ange aho e. Tsy hoe fahavalonao akory. Efa tena nanenina tokoa aho izao vadiko a. Eto anoloana ny fasanao aho izao no mitalaho sy mangata-pamelana aminao. Eny e, mety tsy haheno intsony ianao. Nefa tsapako loatra ny fahatsoram-ponao. Mamelà ary toavina malalako a. Diso nanao tsinontsinona anao loatra aho. Diso nanitsakitsaka ny voadintsika. Mamelà satria niseho tsy ho tratry ny alo kanefa dia nitatao rahona. Eh! Iza kay ianao miolakolaka eo ambody fasan-draiko io eh? Neny ihany akia ity ry Nampoina a! Neny? Ataoko adala ianao ka tezitra. Za ramatoa ity tsy manana reny tsy vanona ohatranao a! Nampoina a! Mbay e! Miala teo amin'ny fasan-draiko teo fa tsy mendrika ny hanakaiky an'io akory ianao na dia iray minitra aza. Nampoina a! Reninao anie ahy e! Reninao ny anabavin-drainao e! Miala ianao tao hoe tsy ho antsokofokon'olona eo hoe mpamaky fasana a! Nampoina a! Aza manao an'izao moa kia! Zanako anie ianao e! Ary vadiko no milevina ahy! Marenina ianao e! Vadiko aho, vadiko! Vadiko e! Hatrizay hatrizay ohatry ny fatin'alika ny fahitanao an-draiko koa maty vao Ramalala! Lasa ianao miala teo! Vehivavy mirediredy! Ary aza manan-kevitry ny hiverina eto intsony raha tsy te hahita raharaha a! Vehivavy tsy matahotra an'Andriamanitra. Dia noho ny fahadisoako daholo ve izaho e? Vehivavy adala. Vehivavy tsy misaina aho e! Kolo FM nanolotra ho anao. Ditran-dreniko. Tantara nosoratan'i Fandeferana na Andrianiaina Onjanirina. Nolalaovin'i Faly sy Nez. Niaraka tamin'i Ravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad.